Salama e! Ia, lama mena. Aloha atao prioritaire ny tiako tenenina fa. Reo misy olona mipetraka ao. Mitovintsika fa. Zay mba mangingina azafady ô. Mba mangingina azafady ô. Ino mba mpanao gazety aloha mangingina kely azafady ô. Finday antsika aloha mba atao an'le mode fijerena satria mbola ho lavalava ny fotoana iarahana eto an. Izay ny mandatera aloha miandry ny fandaminana anatin'ny Firaisankina, izany hoe izay mpiroboka izay fanapahan-kevitra izany fa hirotsaka any Mahajanga tampon-tanàna Mahajanga 1 izany ny tenako anatin'ny firaisankina. Rehefa manarotro anareo eto izany manao antso avo havako e, tsika Majunga agny, avy Zotorivo. Arentsika efa avy. Efa niresaka momba le 211 ihany moa teo tamin'ny zareo sasany dia averina aminao koa. Ohatran'ny ahoana ny difficulté anao haka an'izay sa mbola tsy nanomboka nanao an'le procédure? Efa vonona ny dossier rehetra rehetra. Ay. Efa vonona ny dossier rehetra rehetra, izay tsy ampy fenoina eo an-dalana. Izay anie no izy e. Misy fotoana eken'ny lalàna izany hoe raisina izy raha tsy ampy dia manampy ianao. Satria mbola tsy tonga any amin'ilay farany dia aterina. Fa ny tenako tsy tongatonga fotsiny tamin'izao akory aho. Dia Ravalomanana koa tsy tongatonga fotsiny tamin'izao an, efa nomanina izany. Efa fantatra raha tsy misy hakamely eo. Ah, misy fingampingana kely anany izay ny baolina eto an-tanàna e. Fa dia miezaka ianao izany an, ary izay koa ny ahitan'ny olona anao hoe mahasahy ianao. Fa tsy hoe sakasakanan'ny olona ianao dia hoe ok ary e. Aa, mbola tsy mafy noho ny tany an-drivotra io hozy izy ny fitenenana. Fa dia ho any an-tanàna tsika satria. Tanànana lehibe zany a, tany nahitana ny soa, ataoko fa raha zao toe-javatra misy eto amin'ny firenena izao, misy any Majunga, dia rariny loatra raha misy olona mamaly ny antson'ny zanak'i Majunga hoe ahoana ity tanànantsika ity. Ary io tsy hoentina ho barofo, tsy hoentina amin'ny angovo, fa hoentina amin'ny firahalahiana satria tanàna iraisana. Tena faly aho tonga eto androany afaka nametraka ny ireo antontan-taratasy ilaina amin'ny filatsahan-kofidiny ben'ny tanàna sy ireto mpanolotsaina ny tanàna ireto dia miaraka amiko ao 58 ny isan'izy ireo ary ny zavatra natokako kokoa dia ho tohin'ilay fanambarana nataoko tamin'ny faha-16 ny volana aogositra milaza hoe tsy hamela vahoaka malagasy ho irery, tsy hamela an'Antananarivo ho irery aho. Tena efa vonona ary efa hita tsara daholo zany ny fomba atao hanatanterahana azy. Dia misaotra an'Andriamanitra vita soamantsara le fametrahana azy iny. Raha misy moa zany dossier ilain-dry zareo OVEC, satria ato amin'ny OVEC napetraka le antontan-taratasy, dia mbola vonona hatrany aho manampy na manitsy zavatra ilainy. Dia ny resahany teo fa antontan-taratasy be dia be, aza adinonareo fa 58 ny isan'ilay conseiller miaraka amin'ny tenako zany. Dia efa napetraka tsara daholo fa ny zavatra anankiray tiako marihina fotsiny dia zao, sarotra anie zany, tena sarotra. Hasarotina ve sa fanahinana hasarotina filatsahan-kofidiny ho ben'ny tanàna? Aiza no tena ahafahantsika maneho izany hoe tena demokrasia sy fahalalahan'ny olona izany? Jereo tsara ny tenin'ny Papa raha nandeha fitsidihana tany am-paritra Asie de l'Est iny izy. Nilaza mihitsy izy nilaza hoe aoka handeha hanjaka mihitsy ny paix. Jereo tsara sy ny liberté. Izany hoe ny filaminana sy ny fahafahana. Izay daholo ny zavatra resahany tany. Raha manaraka tsara mihitsy ny fitsidihana ataon'ny Pape iny any amin'ny faritra Azia, any Chine, ary any nandeha izy tany Singapour zao izy, any Singapour izy androany. Omaly nandeha mbola nisy nataony. Ka ty hilaza aminareo hoe tokony izay koa no ataontsika hoe paix et liberté. Tsy maintsy asiana aloha zany ny fandriampahalemana, ny filaminana, dia asiana ny fahafahana. Eto amintsika nefa tsy izay, fa raha vao miteny kely na vao manambara ny zavatra ao am-pony dia izay dia tonga ny fampitahorana, tonga fanagadrana. Izay zany le liberté tadiavina. Ary manarakaraka izany ny fahatsapako, ny fahitako ary ny fanamarinako an'ilay izy dia tena nasarotina be. Ankoatra ny caution fa lafo, lafo amin'ny nareo le olona mba manam-piniavana te hampandroso an'ilay tanàna. Tsy adinontsika rehetra anie izany hoe ben'ny tanàna izany tena tompon'ny tanàna e. Ary izany no tena akaiky vahoaka e, miaraka amin'ireo mpanolotsainany. Nefa ny fahitako azy tena nasarotina. Niasa hatramin'ny 8 alina, 9 alina ireo mpanolotsaina ireo hatry ny alina. Azy isaorako azy manokana. Marina amin'izy ireo aho, tena marina fa tena nanao izay azony atao izy, niara-fanenjehana tamiko nanao an'ilay izy. Fa misy ara mbola tsy tafiditra anatin'ilay izy fa dia ialahy-tsiny. Be da be, aman-jatony izy ireo no tonga tao. Teny amin'ilay toerana moa voafetra. Ka misy nalahelo, misy tezitra. Fa eto aho dia hilaza aminareo fa tena tsy maintsy izay no ratsy. Fa ianareo miara-miasa amiko daholo, tsy ianareo ihany fa ireo vahoaka rehetra nanarakareo teo, mpijoroka mozika n'inon'inona, tsy maintsy ataontsika izay nanamboarana ny tanàna ity. Ka dia misaotra. Ary nareo raha resaka fanontaniana izao nareo dia valiako. Ah, any aloha nalefako. Ny zavatra anankiray tiako resahana anareo dia izao. Nilaza aho tamin'ny faha-16 ny volana aogositra teo fa izay mivady ny resaka teo. Mba ilazana fa tsy hoe natolotry ny tim, natolotry ny rehetrarehetra fa nahazo tsara tsodrano tamin'izy rehetrarehetra eo. Dia mbola izay ihany nazoniko foana. Manao an'ity aho tsy hoe amin'ny anaran'ny tim no nanaovana azy satria tsy maintsy izay ilay dossier. Fa ireo izao hitanao daholo ny firaisankina miaraka amiko ao daholo ry zareo. Ny HVM, ny Procité, ny Tsara Tafona, ny RMDM, ao daholo e! Nareo le mpikambana sy ireo le vondrona sy ny an'ireo ary. Tiako resahana izany, hiasa hiaraka vahoaka malagasy rehetra mponina eto Antananarivo aho. Ary manerana, misy ary avy any amin'ny faritra nankaty, ilay hisoraka azy manokana. Sao dia hoe fanontanianareo mantsy tiako tonga dia valiana mialoha. Zay dossier Zay. Fanontaniana hoe avy any amin'ny filoham-pirenena no mankaty amin'ny ben'ny tanàna, tsy hoe sanatria manambany ny ben'ny tanàna akory fa ny nahatonga ny safidy. Misy mieritreritra hoe resaka revanche na resaka politika. Faly aho satria nomen'Andriamanitra tombon'andro ahafahako miara-miasa aminao. Miara-miasa amin'ireto vahoakan'Antananarivo ireto. Dia afonareo zay zalahy. Noho izany tsy mampaninona mihitsy izany. Raha ohatra hoe ianao président de la République dia manao ny asan'ny président de la République. Haintsika tsara koa io. Raha misy tanàna ve tokony vonjena indrindra izany renivohitra ny Madagasikara izany? Tsy ho vonjena. Izay ny valiny. Noho izany aza manahy nareo amin'izany. Tsy mbola voaresaka mihitsy ny resaka dimy hoe hampandrosana ianao fa tsy misy ny tena programme. Ah, ah, za tsy mazava. Tsy maintsy atao aloha ilay filaminana, le paix e. Zay dia atao koa ilay hoe liberté. Zay aloha. Fa tsy mbola nanao nampandroso mihitsy aho. Tsy mbola niresaka an'izay aloha aho. Ny antony mbola tsy resahako an'izany aho, mbola tsy ao anatin'ny propagande anie aho zao. Rehefa manao ny propagande dia izay ny atao hoe manifesto izay anontanianao izay. Ny atao hoe manifesto dia ilazanao ny zavatra rehetra ho ataonao rehefa avy eo. Haintsika mahita izany. Ary tsy asika petrahana zalahy tany amin'ny 211 bus monsieur le président fa nahoana? Fa tsy za irery fa reo candidat rehetra rehetra reo mbola mivezivezy daholo manao azy. Dia hevero tsara zao fa nanao caution zao, zay no nahataraiky ange. Tsy hoe fa maro nareo teto, niandry ahy teto. Fa le jiro mitaka. Dia niandry tany foana zay, aiza ary ty jiro, tsy ny hoe ny volany tsy misy. Na le caution tsy misy fa le jiro mitapaka, vantan'iny zany rehefa avy eo. Mbola tsy voavaly fanontaniana président le hoe taratasy feno ve no napetraka androany? Aa, napetraka aloha le tontan-taratasy ilain-dry zareo. Dia zareo mahita hoe reto tsy ampy. Dia napetraka koa le mandataire. Mandataire izay mahalala an'izay. Dia raha misy zavatra mbola ho ahitsy na zavatra tsy ampy dia mbola manana fotoana anaovana azy hamenoana azy. Zareo tena misokatra tsara mihitsy ny tany. 211 bis ve efa voaray efa naterina sa mbola miandry aman'izay? Zao an, le 211 bis fanontaniana mipetraka izay. Zao ny zavatra resahako anareo, za ange tamin'ny latsaka ho filoham-pirenena kandida tamin'ny faran'ny volana, tamin'ny septembre. Ah septembre ka! Za mahatadidy tsara mba mizaha nareo mitadidy ny retsy. Tamin'ny septembre eo amin'ny 10 volana eo zany zay. Efa nahazo an'ilay izy aho k'inona? Zay elanelan'izay sy amin'izao fotoana izao zany no tokony ho fenoina raha misy ny vola azy. Zay le 211 bis. Ary zany tokony tsy ho sakana mihitsy zany. Zany efa filam-bany. Ary tsy avy aminay mihitsy ny hisian'ny korontana raha hoe misy korontana. Fa fanakatsakanana ny tsy amin'ny rariny. Matoa nahazo an'iny zany efa mazava 2023 tany aloha tany fa 2023 2024 herintaona sisa. Izany zany tokony tsy hafiaka an'izay. Zay le lazaiko. Inona no tianao alefa hanasarotana ny fikarakarana ny antontan-taratasy? Zay tsy azo apetraka aminazy ny fanontaniana, maninona nareo manao sarotana? Dia eto aho zany dia miantso CENI, or CENI a, ianareo no tena tompon'andraikitra voalohany sy manana ny fahefana rehetra araka ny fahefana nomen'ny lalàna anareo, mba hamoray anie io e, mba jereo hoe sakantsakana mety hitranga amin'ny sasany, ary indrindra indrindra mba hafaingano le izy fa tena mijaly le olona. Le candidat tena manontaniana reo fa tsy za rery hoa fa nahita an'le nanaovana azy maro zany, zany ary efa professionnel daholo miaraka aminay eo an, de tena hasarotana, 14 ny antontan-taratasy ilaina, zay no lasa ben'ny tanàna manao candidat. Zao zao ny zavatra mitranga, mbola tsy nivoaka daholo le dossier ny zavatra ilaina, ohatran'ny hoe 211 bus sisa no tsy misy, ny caution mbola tapaka ny jiro. Dia sarotra be milaza azy, za tsy tena fa tena marina ilay izy. Misy fanontaniana mifandray. Ho an'ny tim daholo ve le tsy projet? Ah, tsara fanontanianao. Zay an ny firaisankina, tim, miasa miaraka. Miasa miaraka fa tsy miarakaraka fotsiny. Dia rehefa jerevana ilay izy hoe iza no tokony hampanjakana eto, iza no tokony hofidiana eto, dia miara-manohana zay. Zay no miasa miaraka. Ohatra zany zao hoe eto Antananarivo, ah, za zany zao ny eto. Dia tim zany dia manampy ny firaisankina. Misy any amin'ny faritra sasany dia misy ny antoko HVM ohatra, na ny antoko Pro-Siteny na ny antoko amin'ireny tonga tsy maintsy tohanana koa izy. Zay ny fanarahana. Mbola misy ihany fanontaniana? Ok, efa tapitra.